Fitantanana zotra-pifidianana ekeny rehetra sy demokratika io no filamatry ny CENI. Fananana lisam-pifidianana ara-dalàna, fanabeazana ny olo-pirenena, manoloana ny fiatrena ny fifidianana, fanaovana ny opération karapanondro-pirenena maimaim-poana izay atao tsy ho ela, ary fanamafisana hatrany ny fahaiza-manao ny ratsa-mangaika ny CENI manerana ny faritra eto Madagasikara. Ireo no paikady enti ny CENI manatratra ny tanjona dia fifidianana marina tsy mitanila sy mangarahara ary ekeny rehetra. Fanamafisana ny fahaiza-manao nireo mpikambana eo anivon'ny ratsa-mangaika CENI atao anatin'ny faritrano Tuiliara. Fanamafisana ny fahaiza-manaon'izy ireo mba ahafahana manomana ny fikarakarana ny fifidianana ho avy. Ny tena asa akaiky moa zany dia ny fanomanana ny fanavaozana ny lisam-pifidianana izay anomboka ny voalohan'ny volana Desambra ho avy izao ary ifarana vonjomaika ny farika amin'ny telopolo ny volana Janoary 2024. Zava-dehibe io satria io no fanavaozana farany ny lisam-pifidianana alohan'ny hiatrehantsika ny fifidianana amin'ny taona 2024. Eo ihany koa ny fanomanana ny hetsika fanabeazana sy fanentanana ara-pifidianana izay ho tanterahana tsy ho ela, ary farany moa zany dia fanomezana toromarika ho an'ireo mpikambana aty amin'ny ratsa-mangaika ny CENI ireo ny amin'ny fomba hitondrana eo amin'ny lafin'ny fanomanana ny fifidianana. Araka izany ary dia misy ny fiofanana izay ampanaoviny CENI ireo ratsa-mangaika ny rehetra atao anatin'ny faritra Atsimo andrefana sy Androy. Ny PNUD moa no mamatsy vola izany fiofanana atao eto Toliara izao. Tetsy amin'ny EPP Petit-Lycée eto Toliara no tantaraina ny fivoriana isan-taona izay no tantarain'ny foko toko-be telo eto Toliara. Volanina teto ireo foko telo izay mandrafitra ny toko-be telo dia Temitongoa, Tevondrona ary Temilahehy. Tanjona dia mba hanaovana jeritodika ny lasa sy ifampahafantarana ny ao anatin'ny foko. Tanjona amin'ny fiaraha-misakafo zany mba hivondrona le toko-be telo, famondrona le toko-be telo zany mba tsy ho samatsamahy le hidirana politika na sahala amin'izay. Izay zany ny antony nanaovana le fiaraha-misakafo zay no fotoana mitapy-havanana. Izy io matao toko-be telo dia razana telo, Temitongoa, Temilahehy, Tevondrona. Izay no atao hoe toko-be telo. Ka zay anatin'izay eo zany atao hoe toko-be telo fa tsy misy toko-be telo hafa fa zay anatin'ny Temilahehy, Temitongoa sy Tevondrona zany izay no atao hoe toko-be telo. Entanina zay misy mikambana amin'ny toko-be telo, hiritra anatin'ny valany toko-be telo mba hahamaforona le fitamanana satria tsy mety leo laha misamatsama fa le fisamatsamahan'io manimba zavatra maro. Le toko-be telo zany tsy maintsy elazina hatramin'ny eran'ny Madagasikara satria fa tonga eto zany toko-be telo ny menabe fa nasainay fa tonga eto. Mbo hanomana koa zahay any amin'ny anosiny dia hitarina zany hatrany amin'ny eran'ny Madagasikara zany. Nanolotra omby efatra sy vary ho an'ny foko toko-be telo ny solombavambahoaka Razatondra. Misaotra ny filoham-pirenena zahay Hery Rajaonaromampianina ary misaotra ny ministra ny PES Gilbert François, misaotra koa zahay ministra ny posta Andriamatoa Nepatraiky izay nanampy an'izao lanonandroany zao ka ny lanonandroany moa zany izay nofokena mitapy-havanana zay ka heverinay fa zava-dehibe amin'ny foko toko-be telo ny androandroany ary teto no mifankahita ny foko rehetra ao anatin'ny toko-be telo fa afaka misokatra amin'ny rehetra izahay ary tsy foko toko-be telo ihany no nahasolombam-bahoaka anay fa ny foko rehetra izay misy eto a Madagasikara ka heverinay fa misokatra ho an'ny rehetra zahay ary efa misokatra ihany koa amin'ny rehetra zahay amin'izay fanampiana atao eto an-tampon-tanàna ny Toliara zay. Tsy misy fandraisana amin'ny politika aloha satria foko no resahina ary heverinay fa ny raha nataon'androany ny antony manoka moa zany ny fankahitahan'ny rehetra ary ny fampiroboroboana indrindra ny foko toko-be telo no zavatra natao androany fa sisy lafiny politika mihitsy zany satria mety samy manana frankevitry politika ny atao anatin'ny foko toko-be telo fa mivondrona amin'ny maha toko-be telo azy ny toko-be telo.
tamin'io dia nisy ny fiaraha-misakafo niarahana amin'ireo manam-pahefana ary tonga nanotrona izao fivoriana izao ny filohan'ny foko tokobe telo avy any faritra Menabe. Le 14 juillet, fête de la nation française, est une date tout à fait particulière. Ce jour est en effet le moment choisi depuis 1880 pour célébrer l'unité nationale autour des valeurs républicaines. Il vient de rappeler la Révolution française et la fête de la Fédération du 14 juillet 1790 qui elle-même célébrait la prise de la Bastille le 14 juillet 1789. Il s'agit aussi de la célébration de l'unité nationale autour des valeurs de liberté, d'égalité et de fraternité. En ces temps qui résonnent d'intégrisme, d'intolérance, de violence, de perte de valeur, célébrer le 14 juillet est donc l'occasion de réaffirmer l'attachement de tous et de toutes à un bien d'autant plus précieux qu'il reste rare et que nul ne peut affirmer qu'il nous est jamais acquis. Le 14 juillet, c'est aussi un moment de fête. Tels sont les messages de Jackie Mellard, consul honoraire de France à Tuléar, durant la célébration du 14 juillet 2017. Le 14 juillet, c'est très important à mes yeux. Donc, il est important pour moi d'associer la population française et mes amis malgaches, mes amis tuliérois. Et je veux leur ancrer ce que c'est le 14 juillet chez nous en France. C'est la levée des couleurs, c'est la fête, on s'amuse, c'est la joie, c'est la liberté, surtout c'est la liberté parce qu'il ne faut pas oublier que le 14 juillet 1989, c'était la prise de la Bastille, c'est notre liberté à nous, donc on est libre, on est heureux et il faut le marquer aussi bien pour nos amis français que nos amis tuliérois. Je suis très heureuse d'accomplir le 14 juillet ici dans mon pays. Je suis très heureuse de voir tout ce monde-là à ma table. Et nous avons aussi rassemblé tous les Français et nos amis malgaches. Tout le monde était présent, nos autorités. C'est un grand honneur. Il a évoqué le problème de sécurité qui touche toute la population de la Grande Île et également la communauté française, dont cette année encore, plusieurs membres ont été victimes d'assassinats et d'enlèvements. Il a réaffirmé son engagement sur la vigilance et son soutien pour être un relais efficace auprès des autorités malgaches, mais aussi de l'ambassade et de tous les élus. Fanovozam-pahalalana hampitomboana ny fahaiza-manao eo amin'ny tontolon'ny asa sy fifampizarana traikefa isaky ny faritra misy an'ireo mpikambana. Ireo no nisongadina nandritra ity fiaonam-be fahatelo no tanterahana teto an-drenivohitr'ny faritra Tsimorefana niarahan'ireo mpanao gazety mivondrona ao anatin'ny R17, réseau des journalistes spécialisés en emploi et travail, na tambazotran'ireo mpanao gazety mpiantsehatra manokana eo amin'ny fampananana asa sy ny asa. Anjara asa ny mpanao gazety mantsy mampafantatra ny olona ny hoe ina natao hoe asa manara-penitra na hoe asa mahavelona natao hoe travail d'essence zay moa zany le izy. Fijerena fomba fiasa hoe ahoana ny ahafahana mampafantatra ny olona an'izany hoe lalàna misy momba ny asa dia anjarantsika mpanao gazety mpikambana ao anatin'le R17 zany manerana Madagasikara no miezaka manentana sy mampafantatra ny olona zay hoe travail d'essence. Ny BIT na Bureau raisam-pirenena momba ny asa, mpanohana sy mitantsoro-kara teknika ity R17 tambazotran'ny mpanao gazety mpiantsehatra manokana eo amin'ny tontolon'ny fampananana asa sy ny asa. Fito amby 10 am'izao fotoana zao ny mpanao gazety vonona ary latsaka ny tsitrapo niditra ao anatin'ny tambazotra ny mpanao gazety mikirakira ny vaovao manokana mikasika ny fampananana asa sy ny asa. Toerana mba ahafahany mahazo bebe kokoa ny documentation, ny boky sy ny ouvrage mikasika ny sehatra ny emploi et travail ny R17 ka mitanjona dia zao ny fampalalana vaovao mikasika ny sehatra ny asa ny tontolon'ny asa dia
manana felitra zay tokony anazy ny felitra raisam-pirenena. Dia ny faharoa dia ilaina koa ny fanabeazana zay ataon'ny mpanao gazety na inona support mananany dia tena tokony fanabeazana mifandray indrindra amin'ny tena ny zavatra tokony misy ary tena fampahalalana ny vahoaka na ny audience amin'izany hoe sehatra ny asa sy fampananasa zany. Ka zay rehetrarehetra zay natao ary toananay eo anivon'ny fikambanana raisam-pirenena ambany asa mba ahafahan'ny mpanao gazety malagasy tena manana spécialité tokoa amin'izany sehatra ny place de travail. Fantatra ihany koa nandritra ity fiaonam-be ity fa vonona trany ireto mpanao gazety mpikambana ato amin'ny R17 hanatsara trany ny fomba fiasa sy ny andraikitra iantsoroany eo amin'ny fanomezam-baovao sy fampahafantarana ireo mpiarabelona makasika ny fampananana asa sy ny asa amin'ny ankapobeny ary ilay antsoina hoe asa mendrika. Sivamroapolo faingo valomvalopolo isanjato ny tapahafahana BPC ho an'ny Cisco Toliara voalohany tamin'ny ity taom-pianarana 2024 ity. Ny hena io tahaiora nampitaina tamin'ny tondasa izay nahatratra 730 faingo valomsivifolo isanjato. Antony zay dia nivon'ny mpianatra ny hena zany. Ny dinika amin'ny fanatsarana ny nivon'ny mpianatra dia ny formation homena ireo mpampianatra ireo. Tsy anjasana any amin'ny classe de 3e ihany fa hatsana amin'ny 6e zany dia tia hamafisina avy hatsana ny fampianarana le zaza ary formation homena ireo mpampianatra. Ny hafatsavy amiko dia miangavy ny ray aman-dreny rehetra zany hampianatra ny zanaka ary hanara-maso ny zanany rehefa mianatra na aty an-tsekoly zay na any an-tsano zay mba hanara-maso ny fianarany zanany. Tahak'izay koa ny mpampianatra rehetra dia mba hiomana amin'ny taona manarak'izao noho ny vokatsy eo latsaka eo tokony hiezaka zany ny mpampianatra rehetra. Toy izay koa ny mpianatra tokony hanaraka ny tenin'izay aman-dreny ary ny fananarana omeny mpampianatra azy. Mpiadana 240 amin'ireo mpiadana 370 voasoratra anarana no tonga niatrika ny fanadinana ny tsinjara tamin'ireo foibe mpanadinana 7 ka ny 250 no afaka soamantsara. Maro amin'ireo fokotany sy commune no tsy mahalala ny tombontsoa azony sy ny tamberina andraikitra tandrify manoloana ny fitrandrahana arenan-kibon-tany izay atao eo aminy ka izany no nahatonga ny tetikasa taratra eo anivon'ny fiangonana katolika na natateraka ity valandresaka aranadhevitra miompana amin'ny loahevitra hoe ny karazana hetra aloha fiscalité locale minière sy ny tetibola hifarombonana na budget participatif ity. Valandresaka io moa dia mikasika ny hetra hoe fiscalité, ao ny fiscalité maromaro izy io, ao ny impôt, ao ny taxe, ao ny raha droit rehetra no azavazarainy tompona andraikitra mivantana ao ny sampandraharahany hetra ka velabelary teo dia nisy ady avitra lehibe natao, nisy fanontaniana ka afapo ny rehetra izay nagnatra. Faharoa moa dia mikasika ny atao hoe tetibola hifarombonana izay ny nataony eo amin'ny sotenana ny préfecture ka nazavabe zany satria no amafisy ny ben'ny tanàna levitra ny fisirany tetibola hifarombonana ao ny commune urbaine. Ny mbola landa avao mbola nanazava mikasikasika an'izay ka afapo daholo izay natrika an'io valandresaka nataony androany. Amin'ny heriny androany mbola manasa antsika rehetra ihany fa resaka fananantany io, resaka fananantany no resahina amin'io ka betsaka ny olana ara-tany amintsika ty ka tongavanareo fa ny tompona andraikitra ao amin'ny domaine no tonga ao be dia be izao ao ny mikasika amin'izany hoe bureau ifotony fananantany, ao koa ny mikasika amin'ny service topographique ka miangavy atsika zany ary manasa atsika mba tonga marobe koa amin'ny heriny androany ao amin'ny kapra amin'ny 4 kilomètre. Ny hisia ny fitondrana tsara tantana ny arenan-kibon-tany atao anatin'ny faritra no kendreny tetikasa ka ny fananantany indray no loha hevitra iompana ny hetsika amin'ny manaraka.
Ny antoko-pihira antsalanitra avy eo amin'ny chapelle militaire no nahazo ny laharana voalohany tamin'ny famaranana ny fifaninanana hira faneva ny 520 taona ny Salfa Toliara izay nitanterahana tetsy amin'ny efitrano malalaky ny Basia. Lelavola iray tapitrisa-ariary no loka azony. Faly zay tanora antsalanitra ao amin'ny chapelle militaire satria nahazo voalohany satria sambo no anay tanora antsalanitra ty hoe nanao événement eto Toliara nefa tonga de any amin'ny voalohany. Manantena zany zay fa ao anatin'ny fanomanana deuxième volume zao amoaka deuxième album zay zao inoako fa Andriamanitra mitay fitondrany masoa zao de isaoranay azy. Antoko-pihira telo no nandray anjara ka teo amin'ny laharana faharoa no nisy ny Zaspafi avy any Fisakana nahazo loka 4 ariary, fahatelo kosa ny groupe Shalom nahazo loka 2 ariary. Nampiavaka ny fotoana ny fandraisana anjara ny tsikitsidika afapo ny mpikarakara. Misaotra be dia be andreo vahoaka ny Toliara marobe zay nameno an'ity Basia ity ary presque ohatran'ny tsy omby mihitsy azy de afaliana lehibe ho an'ny Salfa izany fanotronanareo anay izany de isaorana be dia be manaraka an'izay koa tena faly zay fa tsy hitatsony zay olazaina zany faly be satria araka ny eritreretina ihany zany ny zavatra natao de isaorana be dia be isaoran'Andriamanitra koa satria zavatra rehetra dia izy ihany manao azy. Ny 17 aogositra izao no tampo ny fankalazana ny 520 taona ny Salfa Toliara izay hiarahana amin'ireo Salfa rehetra avy amin'ny lafy valony Nosy.